falmerabatsika rehetra amin'ny anaran'ny tompoindray ravako ivavaka isika andriamanitro misotra sy midera mankalazanao zahay a la andriamanitra mitsinjo sy mihevitra anay mandrakariv ary maomeno tombonandro mpahavelomana ho anay na atraraanay zao anio zao ary anomezanao anay ny teny tsara ho teny fiainana ho fanilony tongotray sy fanazavana ny ko avyfa nay masono manatrehanay areoka ianao no ampiteny ny mpanomponao sy teny aminay aazonay manaraka ny sitraponao de amin'ny anaranao jesosa kristy tomponay nanaovanay zany vavaka izany amen ny mofonaina voala atra ho atsika ry avako am'yty andro an'io ity de za hitatsika ony bokin'ny ezekela toko farakyamb' folo ny dnny voaaon atraminny fa roa ambn'n folo amin'ny anaran'ny tompo manao hoe ary nisy fanana nangakoa dia nitondra aho eo aminy vavahady atsinanana amiy tramin'ny jehova de ilay manatrika ny atsinanana ary indreo nisy olonadimy am raoo lat eonloanny vavahad de hitako teo am'ireo jazany ah zanaky azora sy pelatia zanaky benayah lehibe no vahoaka de hoy izy tamiko ry zanak'olona ireo no lehilahy zay mamorotsain'ny ratsy sady manolotsain'ny ratsy eto ami'nyity tanànay ity de izay manao hoe mbola lavitra ny anaovana any trano ity tanànay ity no vilany ary isika no heny ka de maminany amely azy iny maminany ry zanak'olony ary tonga atao amiko nyfanahyny jehova ka hoy izy tamiko lazao hoe izao ny lazainy jehovah izany no fiteninareo ry taranak'israely ary fantatro zay rehetra ao a-tsainareo ianareo efa namaro ny voavononareo teto ami'ty tanàna ity ary mylalambeny efa nofenonareo faty koa izao no lazainy jehovah tompo ny voavononareo izay natoanareo to aminy no heno ary ty tanàna ity no volana nefa avoaka avy eo aminy ianareo natahotrahany sabatra ianareo nefa ataoko mahatratra anareo ihany ny savatra ho jehovah tompo ary avokako avy ato aminy ianareo ka hatolotro eny an-tanany firenena afa firenena ary anao fitsarana aminareo aho ho lavony savatra ianareo any amin'ny sisy tanin'israely no hitsarako anareo ka di ho fantatrareo fa izao no jehovah ity tanàna ity tsy hovolaninareo ary anareo tsy ho ena ao anatiny fa ny amin'ny sisy tamin'n'israely no hitsarako anareo ka dia ho fantatrareo fa izao no jehovah satria tsy nandeha araka lalako ianareo nananaraka ny fitsipoko fa araka ny fitsipoky ny jentilisa izay manodidina anareo ihany no nataonareo manamasinanay ami'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen ho aminareo anery hafako ny fahasoavana sy ny fiatanana avy amin'ilay andriamanitra ray sy jesoa kristy ilay tompony finoatsika amen ilay ezekela mpaminany ny asa tany hampahababona tany babilôna no voaresaka eto ami''ity mofinaina ity tafiditra indrindra ity topovaraky amby folo ity amin'ny apahany voalohany izay nampirehytra amn'ny faminanina manoloana ny izay tsy maintsy andravana ny jerosalema eo amin'ny diny atramin'ny folo taona talohan'izany zay andravana any jerosalema zany a ity voalazo amin'ny adina atoko faraky ame folo ity ekena tokoa fa tena farafahoriany ireo jisinyentina babi tanny babilôna ny tsifisin'ny fifandraisana ara-pivavahana ka natongazy ireo izay lavitra an'andriamanitra kanefa teo anatrehan'izany indrindra de novanginony fanay masina manokana ezekely arak'izay hitatsika eto am'ity toko faraky ambe folo ity eo anatrehan'izany de hitatsika ary ny fanahny jehova ny fanahany jehova voalohany mampiteny ny fiangonana ny fanahany jehova dia mampiteny ny fiangonana na de babitany babilôna aza ezekely nyaraka tamin'ireo olo kendriny jerosalema de tsaroany any lay fahabangana <muchas> lehibe teo amin'izy ireo ary tolasa vahiny any avon'ny firenenlehibe mpanompo sampy izy ankehitriny i zay tsy manana fifandraisana ra-pivavahana aminy ary tsy nanana fivavahana rahateo zay fototry ny fiainana israelita ind ro ary ankehitriny ny fana mihitsy no mitondra any ezekela mpaminany ho any am'ny tempoly araky ny andin valohnyhoe ary nisy fana nanangah koa de mitondra ako eambavaady atsy nanana any amy tramon'ny jehova any ampahababony izy fa neto ny fanay ho any atranony jehova ary dia nampahitanyny fana azy ny zava misy marina ka zary tonga tsy tapandriamandry ezekela a tsy maintsy miteny mivantana am'ireo mpitondra fanjakana aza zao afatra izao de ny nahitany ezekela reo dimy am'roapolo lay zay manana ndraikihatranony fitantanana am'ny firenena kanefa mpitondra fanjakana zay minimy kipy eo amy lohan'ny loza hanjon'ny firenena fa varina migalabona amin'ny fahefana zay nampindramina azy ary miko mihitsy aza manoloana ny eritreritra hoe andriamanitra ave di andrava ny tanàna masina na my firenena voafidy de jerosalema zany mivatana am'ireo indrindra ny afatry ny mpaminana ary di ambara fa miteny ny mpaminana miteny ny mpitondra fanjakana ny mpaminana entina ilazana fa miteni ny fiangonana mananato tramin'ny fiangonana manitsy ny fiangonana ao anatiny zao afatra izao nonampahitanani ezekely fa naseho n'ny fana azy reo olona zay manana saindratsy eo amn'ny firenena ary voatonynanarana mihitsy hoe izy zany olono izany nasehon'ny fana azy ny fahasoany reo mpitondra ireo ary mbola naseho ny fana azy amy ko ny any tsy maintsy itenenana manloana izoo avynavy-panay eo amympitondra fanjakanay io zao ry avako malala hafatra sy iraka mitovy am'izay atony ezekela eto no nataony jeremia mpaminany ihany ko tamn'ny fotoan'andro tami'ny fahababona tany babilôna ihany kanefa de nylavi'ny olona ny fitenenana nataony fahsahina to izany nononahato amin'ny apôstôly na i paôly na i petera raha nadina teo amin'ny sinedrina sy ny mpitondra fanjakana de nanana fahasahiana nanambara mihitsy petera tamin'ny fotoan'andro ny kanytena mana hoe andriamanitra no tokony akena mihoatra nohonony olona andriamanitra ny razatsika efa nanangana any jesos kristy o izy izay novononareo sy nantonareo tamin'ny azo ami'ny asan'ny apôstôly tokoy faha fasraol sy fateopolo no ahitantsika izany fa hasahina tahaka izany koa ny nanana i paoly apôstôly raha misho teo amin'ny agripa mpanjaka izy ka nanambara ny filazany tsara marina sy izay afatr afatry ny tompo nahampitondraina azy tsy maintsy miteny mantsinyny fiangonana eo anatreha mizavatra tsy mety ataonyny mpitondra fanjakana re avakoho malala ao amn'ny tompo i pastera martin lutherking dia azo lazaina homarturany finoana kristianina tany amerika raha ny ady ny amin'ny tsi fito vinjo sy ny ady tamin'ny fana- fanavakavaambolo-koditra dia sy maintsy ny teny ary tsy nanginy na de nanaraka atramin'ny ainy aza satria tsy maintsy miteny ny fiangonana ankehitriny kory avako malala manoloana ny fahantrano ny vahoaka sy ny fahangoroanankarena ataon'ny olombitsy manloana ny elanelana tafa oatra eo ami'ny manan-karena sy ny sahirana amin'ny fivelomana manoloana ny tsy fahamarinana ny tsirary ny kolokolo ny ampimamba eto amin'ny firenena de mila mijoro ny fiangonana miteny mananatra manitsy azy reny tsy mahazo mangina ny fangonana manolola ny tsirari ny eto amin'ny firenena izay mahatonga reo sokajon'olona samihafa izay tery ampanaky iteny amin'ny anaran'ny fangonana tahaka ny fitenenannefefkm ohatra na ny viombonambeninyveka ohatra na ny voamerany fiainampirenena ao anatin'ny fangonana ohatra ho atsiaka protestanta na lay vo merany fandripalenana sy ny fiadanana hoandrareo avana katôlika de miteny avokoa ny fingonana eo mtoedra mitoedraha ra zay misy eo my firenena na eto amin'ny sehatra anatiny zany a na iraisampirenena raha mbola tsy tonga eny ami'n rahaony lanitra jesoa kristy re avako malala de tsy mahazo mangina ny fangonana tsy azo ahilika ny fengonana ary tsy voa ilika ny fiangonana fa tsy maintsy miteny manolona ny fitondrana ny firenena manana anjara toerana lehibe mantsy ny fiangonana manolona ireo loza manambana o ny firenena araka izay efa nitenen'ny estera fa izay manao hoe atoka oana no fijerin'ny loza anjonny fireneko ny fanahany jehova mampiteny ny fiangonana fany zavatra faharoa zay hitatsika ry avako malala eto ami'ity soratra masina ity deny hoe ny fanahany jehova maneho ny teniny jehova ny fanahan' jehova maneo ny teniny jehova zavatra roa tsy afa-misaraka mantsy zany ry avako eo ami'izay misy ny tenin'andriamanitra no misy ny fanahan'andriamanitra ary any ami'izay esany ny fanan'andriamanitra no anehona miariary ny tenin'andriamanitra rehefa ny teny ezekely de mazava fa tsy maintsy ny afatra avy amin'y jehova ihany yani. no nasaina nambarana zany hoe ny teniny jehova no nasaina motenenina zany no hitatsika fa miverina inyndro eto ami'nyty mifinainyty ny teny hoe izao no lazainy jehova eo amin'ny andinny fahadiny sy eo amin'ny andinny fahafito izao noho ny lazainy jehova andriamanitra miteny araka ny teniny no hitatsika eto efa nandika ny didy sy ny lalàn'andriamanitra mantsy reto vahoaka tarehan'ny mpitondra sandoka ireto araka ny andinyny faharombe folo mana hoe ka dy ho fantatrareo fa izao mi jehova satria tsy nandeha araka lalako ianareo na nanaraka ny fitsipo fa nanaraka ny fitsipoky ny jentilysa zay manodidina anareo ihany no nato anareo efa niala tamin'ny didin'andriamanitra izy reo ka nanaraka ny lalàn'andriamanikaafa koa imbo andriamanitra hamerina ny teniny eo anivon'izy ireo andriamanitra mametraka ny teniny eo av voanaizy ireo ary hitatsika miariary fa ao amin'ny tenin'io no anehon'andriamanitra ny ma izy azy an'andriamanitra ao amin'ny teniny no anehoina miariary ny maizy azy an'andriamanitra de jereo indray fa hitatsika miverina inyrokoa aho ny teny manao hoe izao no jehovah ao am'ny teni n'andriamanitra no ahitana an'andriamanitra ao amny teni ny fanay masina ao am'ny soratra masina no ahitana ny fanahy masina ary ao am'ny tenin'andriamanitra no itenena an'andriamanitra ho izy hoe izao ny jehova andinyny fahafolo sy ny andiny ny faharombe folo mahitantsika ami'izany efa hitan'andriamanitra miariary zany lay fahatoson'ny olona lay fahatoson''ny mpitondra zay milaza fa mpanapaka ny firenena ka mamadika ny faminanina izay niatra tamin'izy ireo eto a dia retu pamna, retu retu. Nu, uh, hem, ambara ny reto mpaminany reto mpitondra ireto fa i jerosalema no vilany ary ny vahoaka no izy ireo no hemy ao anatiny kanefa dia hitsin'andriamanitra mihitsy amin'ny alalan'ny teniny fa i jerosalema no vilany ary ireo olona zay novonon reo mpitondra sando ka ireo no ambara eto fa hena araka ny voalaza eto arak'izany de mampahatsiaro azy ireo ny teniny andriamanitra mampahatsiaro azy ireo ny teniny andriamanitra fa hitsara azy ireo andriamanitra hitsara azy ireo andriamanitra ka hamoka azy anivelany tsy ho hena ao anaty volana zany hoe tsy hovonona ao a jerosalema izy ireo fa avoaka any velany mbola ambara ihany ko fa hoaringana <muchos> amin'ny savatra jehova izy ireo na de miala amny savatra jehova ay atolotra eny an-tanany firene kafa izy ireo ry avakoo malala tohatra mampasearosary atsika reto toe zavatra telo zay fitsaran'andriamanitra mitondra tsy marina ireto avoka nyvelany izy ary de tsy magaga raha mitondra tsy marina retrarehetra eto amytany sy ny firenena de manosesy tamin'ny tenany any ivelany rehefa miala eo am'ny firenena izy aringana misavatry jehova izy dia hahita tokoa ireo mpanjaka marobe sy ireo mpitondra fi fanjakana marobe zay niatra taminy ainy ary itantsika tsara fa am taminy nanna aminaniny ezy akeny naafaty any joekina mpanjaka i zay telo volana monja ny nanjakany teeo am'yfirenena ary atolotra eo am'ny firene kafa izy tsy anana fiandrianampirenena tsony ny firenena fa de indro ny firene kafa no anjaka eo ami'ny tany anankiray fitsaraany jehova noho ny fa- fitondrana tsy marina no mahatonga izany ry avako malala tenin'andriamanitra ary manandanja eo am'ny fiainan'ny firenenaandriamanitra sy ny voafidin'andriamanitra ny teniny manandanja amin'ny olona rehetra ary zary lasa fitsipika fototra tokony arana ny tenin'andriamanitra izay didy araka zay hita ao amin'ny soratra masina koa lay didy efa ny alàna sy ny lozana teo indray no tian'andriamanitra haverina hiainany vooaka indray dia ny soratra masina izany tian'andriamanitra hiverina mantsy lay fanjakana izay anjakan'izy andriamanitra na fanjakana teokratika ka ami'izany de ny soratra masina nyzary lasa lalampanorenana mifey ny fanjakana ry avako malalo ami'ny tompo zay rehetra milaza sy manambara na de hiverina amin'andriamanitra ary izy dia tsy maintsy miverina amy soratra masina ihany koa zay rehetra milaza sy manambara fa miverina amin'andriamanitra kanefa tsy miverina amy teniny sy amy soratra masina de zava-poana sy fahatosonon-dalana ihany zany ny soratra masina irery iany no mamerina ny olona ho amy fitsipipiainana marina araka ny sitrapon'andriamanitra arak' zy hitatsika ao am'ny tenin'andriamanitra raha fihezina azy zo tenin'andriamanitra zao re avaka malala de zao tiamerina amy laoniny fiainampirenena sy ny vahoakany andriamanitra maome azy tsipika harana sorodalana ombana ka mampanantena fa mbola ho avo ny fotoana mbola o avy ny fotoana zay hahatongavanylay tena mpiandry ao mny bokyny ezekela a'y manambary zany zay tena mpiandry de lay mpiandry tsara lay mpiandry tsipikarama ka hitondra izao tontolo zao am'y fandreseny tanteraka de mifandreseny lay fanjakan'andriamanitra koa mitodika am' zay rehetra miandry tsy mendrik sy mpiandry mpikarana zao tenin'andriamanitra izao hanitsy ny fomba fitondra tsika hanitsy ny fiheveratsika hanitsy ny fandraisatsika n'andriamanitra mba tsy iara'ny uh, uh, fitsaran'andriamanitra amintsika n'andriamanitra ireryany ny voninahitra moamitsika zany tenin'andriamanitra izany amen ivavaka isika andriamanitra eo di misaoatra sy mideranao zay noho ny fahitsiny ny teninao zay manambara sy milaza aminay ny sitraponao masina indrindra ny afatra ho anmpitondra fanjakana ho anmpitondra firenena ho anmpitantana ny tanàna izay manambara ny sitraponao mariny d atoo tomponyfireneay hty sabatr lay adgaiarny mivavaka manokana ho azy ireo zahay reo mpitondra fanjakana rehetra zay rehetra manana ndraikitra eto am'ty firenen ity na izana iza, iza, iza. draanitro vangio manokana ny fony izy ireny tahaka n na namanginao ny fony ezekela fa izay noamanginao ny mpitondra fanjakana ka azon'izy reny mampanjaka ny rariny sitsiny eto am'ny tany sy ny firenena fa homeo azy ireny tompo ny tolontsaina hendry ny fahazavan--tsaina avy aminao mba azony tondra izao vahoaka maro zao araka ny sitraponao masina dia ny fahamarinanao andriamanitra anjaka eto ami'ny taninay fa mivavaka ho amn'ny fiangonanao koa zay ho fangonana samojoro ho fengonana miteny ho fangonana mpaminany ka tsy omena masomyteny manoloona ny tsirariny eo anivy 'ny fiarahamonina manodidina azy di ampijoroa ny fingonana ao ho fengonana mahery amin'ny asa sy amin'ny tenina amin'ny anaran' jesosy kristy tomponay amen